Dia amin'ny fifaliana lehibe indray an, Rahalahy sy Anabavy Malala no hionana amintsika amin'izao anio izao anatin'izao Tenin'Andriamanitra izao. Tenin'Andriamanitra izay iarahanao mifandaharana androany ka izaho an, miaraka amin'i Rado sy Mampionona. Voalohany indrindra aloha dia hivavaka isika ho an'ny Tenin'Andriamanitra. Jesosy aho misaotra Anao satria noho ny fahasoavanao dia tafavory eto indray izay anatin'izao fandaharana izao. Hihaino ny hafatra avy aminao Tompo ô. Fitaovana fotsiny ihany aho fa Ianao no haniraka ny Fanahinao Masina hametraka ny teny ao am-bavako. Ary mbola ny Fanahinao Masina ihany koa hitaty izany teny izany any am-pon'ny olona ka hanondraka an'izany, hahatonga an'izany hamoa be dia be eo amin'ny fiainan'ny olona ka tsy zavatra handalo fotsiny izao teninao izao fa tena hitondra fiainana maharitra mandrakizay ho an'ny tsirairay avy. Misaotra Jesosy ary ny devoly sy ny satana dia afatotra amin'ny rànao tsy afaka haneningela izao tenin'Andriamanitra izao. Misaotra Tompo ô. Amen. Tenin'Andriamanitra izay jerentsika indray androany dia hijery mombana fifandraisana amina amin'Andriamanitra isika, fifandraisantsika amin'i Jesosy. Jaona toko faha Filazantsaran'i Jaona toko faha-15, ny fanoharana ny amin'ny voaloboka sy ny sampany ary ny firaisan'i Jesosy sy ny mpianany. Izany hoe hiresaka fifandraisana amin'i Jesosy izany isika androany, ilay tena zavatra ngeza be fototr'izao fivavahantsika izao satria Tsika dia mila manana fifandraisana. Raha tena tiantsika tena hoe tena olona tena mandroso, raha tiantsika tena hoe olona tena tafita, raha tiantsika hoe olona tena tsy very dia tsotra fotsiny mila manana fifandraisana amin'Andriamanitra. Ahoana ny fandraisan'i Jesosy an'izany fifandraisana tokony hisy amintsika sy Izy izany? Amin'ny anaran'i Jesosy, izao no, izao no tena voaloboka, ary ny Raiko no mpamboatra. Ny sampany rehetra eo amiko izay tsy mamoa dia esoriny, fa ny sampany rehetra izay mamoa kosa dia amboariny mba hamoa bebe kokoa. Efa madio rahateo ianareo noho ny teniko izay nolazaiko taminareo. Tomoera amiko ary za aminareo. Tahaka ny sampana izay tsy mahay mamoa ho azy, raha tsy mi, raha tsy miray amin'ny voaloboka dia toy izany koa ianareo raha tsy miray amiko. Izaho no voaloboka, ianareo ny sampany. Izay miray amiko ary za aminy dia hamoa be izy. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Raha misy tsy miray amiko dia ariana eny ivelany tahaka ny sampana izy ka malazo ary angonina Atsipy any anaty afo, dia ho may. Raha miray amiko ianareo, ka mitoetra ao anatinareo ny teniko, dia angataho izay rehetra tianareo na inona na inona, fa ho tonga aminareo izany. Izany no ankalazana ny Raiko mba hamohazinareo, mba ho tonga mpianatro ianareo. Amen. Izany ilay tenin'Andriamanitra izay vakintsika androany. Izao ny tenin'i Jesosy manao hoe, Izy no voaloboka, dia isika ny sampany. Fa ny Ray, ny Ray, Andriamanitra no mpamboatra. Izany hoe, ny voaloboka izany, iny tahona voaloboka be iny dia misy sampany be dia be. Ary ireny sampany be dia be ireny dia samy mamoa avokoa. Andriamanitra no mpamboatra, izany hoe, Andriamanitra izany no mamboatra na ny toe-tany. Mila fikarakarana be moa rehefa mamboly an'izany voaloboka izany. Tsy ohatry ny mamboly zavatra hafa fa mila fikarakarana. Ary mila kenakenaina ihany koa. Mila tandremana tsara, mila tondrahana, mila diovina, mila arovana sao mafy loatra ny masoandro, mila arovana sao mafy loatra koa ny hatsiaka fa atao eo amin'ilay antonony. Dia ohatran'ny mahita ny fitantanan'Andriamanitra ny fiainantsika mihitsy ny hoe eo fitantanan'Andriamanitra ny fiainantsika dia eo amin'ny antonony. Rehefa mandefa fampianarana amintsika Andriamanitra, fananarana na fanefena dia tsy manome kely izy, nefa koa tsy manome izay tsy zakantsika. Hoy izy Davida hoe, rehefa nangataka Davida hoe momba an'io harena io, dia Davida tonga dia niteny mihitsy hoe aleo ho an'ahy ilay eo amin'ilay antonony an, satria fantatr'i Davida koa fa Andriamanitra dia eo amin'ilay antonony. Ny olona mpivavaka izany an, dia tahaka an'i Davida, ilay niteny nanao hoe, Andriamanitro ô, aza atao mahantra loatra aho an. Ndrao hanamavo ny anaranao. Ie, normal izany satria mahantra loatra ny mpivavaka dia maloto ny anaran'Andriamanitra ozy ny olona hoe zao ve no atao hoe mpivavaka aleoko indray tsy mivavaka atao mahantra velona. Nefa koa ozy Davida hoe aza atao manana loatra ndrao hanadino anao. Izany hoe misy lehilahy anankiray atao hoe Jesrona. Izany hoe ny zanak'Israely io Jesrona io. Rehefa voky izy dia namely daka. Amin'ny fotoana tsy manana ninoninona, Andriamanitra ô! Dia mibebaka, dia mitalaho, dia manao marina. Fa rehefa voky dia namely daka an'Andriamanitra. Andriamanitra izany rehefa mikarakara ny voaloboka dia mikarakara amin'ny fomba atonony eo foana. Tsy atao maty ny hainandro, nefa koa tsy atao maty ny hatsiaka. Matokia ianao fa Andriamanitra mahay mikarakara ny mikarakara anao ary aza matahotra ianao fa io voaloboka io no karakarainy ary ianao sampana. Jesosy no karakarainy, ianao ve tsy ho karakarainy? Rehefa voataha Jesosy dia voataha ho azy ianao. Izay ny atao hoe sampana. Anankiray ihany tsika. Izy ny voaloboka, tsika ny sampana. Izany hoe izay zavatra iainan'i Jesosy ange tokony hiainantsika e. Ny zavatra iainan'i Jesosy ange nomen'Andriamanitra an'i Jesosy ange misy ampahany iainantsika e! Ie! Jesosy ange rahalahy sy anabavy malala nanana fiadanana Izy e! Tsika manana fiadanana satria ao Aminy tsika. Jesosy dia manam-pifaliana foana. Indraindray ny fifaliantsika tsy mety mitovy amin'ny fifalian'i Jesosy. Indraindray ny fahasahiantsika tsy mety mitovy amin'ny fahasahian'i Jesosy. Fa zao, efa mandray aloha tsika. Ary za te teny aminao fa Jesosy tena nijaly, maty Jesosy an. Tsika rehetra zao koa samy ho faty. Fa nitsangana Jesosy dia amin'ny maha voaloboka azy, tsika sampana dia hitsangana koa tsika, raha ohatra tsika tsy misaraka aminy. Mino aho fa takatrao izay zavatra izay. Fa zao ny zavatra tenenin'i Jesosy androany, mampahery antsika hoe, zao hozy izy an, ny sampana rehetra eo amiko hozy izy an, Izay tsy mamoa dia esorina. Izany hoe amin'iny misy fotoana rantsanana io io jerena izany io voaloboka io, iny le le hazona voaloboka iny. Dia jerena raha vao misy sampany tsy mamoa, tsy mamoaka vokatra dia esorina fa manelingelina ny hafa. Enga anie tsy ho amintsika izany. Ary izany foana no teneniko amintsika hoe kristianina ve ianao? Rehefa kristianina ianao izany dia sampam-boaloboka ianao. Ary rehefa sampam-boaloboka ianao dia tokony hamoa ianao. Aza mieritreritra an'izany ianao hoe za hanao mpino tsotra. Aza mieritreritra izany hoe za mivavaka ato dia ampy anah rangaha, tonga ato fotsiny aho dia ohatran'ireny olon-tsotra ireny aho. Fa za te teny aminao, ataovy izay hamoazanao. Eny anivon'ny fiangonana misy anao, midira sampana. Midira, ataovy izay anananao, inona ny eo aminao, mahay mihira ianao, midira ianao sampana mpidera. Fa hampitombo anao izany. Inona, inona ny ny any aminao? Manao ve ianao mandraisa anjara mavitrika ianao any amin'ny fiangonana misy anao any? Ataovy izay hamohaza anao. Mbola tsy mahay mitory teny ianao fa ndana miaraka amin'ny mpitory teny. Dia manomboka ny olona mitory teny ery ampovoany ery amin'ny olona ery, ianao eny amin'ny sisisisiny eny ilay manentana ny olona fotsiny. Toritorio teny madinidinika eo aloha ny olona. Ataovy ny asan'Andriamanitra, ndana mivangio izay havanareo marary. Dia manomboka ampaherezo na dia tenin'Andriamanitra iray fotsiny ary henonao tany amin'ny radio, teny amin'ny tele, iny averina. Fa ataovy izay hamohaza anao. Satria ilay lahy sy malala dia izao. Tsy maintsy mamoa tsika. Ary rehefa tsy maintsy mamoa tsika dia tsy esorina. Rehefa mamoa ianao, ahoana no esorina? Eo amin'ny sampam-boaloboka ianao, ny sampana izay tsy mamoa dia esorina. Fa ny zavatra mahafinaritra ho an'izay mamoa Dia amboarina, atao mamoa bebe kokoa. Izany hoe ho an'ny olona anankiray izany na dia tsy mahay mitory teny izy ohatra, tsy mahay mitondra am-bavaka izy ohatra, tsisy ininona fantany amin'ny resaka asan'Andriamanitra, fa vonona izy manomboka mamotsika kely dia ho amboarin'Andriamanitra ianao. Tsisy olona tonga dia nahay nitory teny izany. Tsisy olona tonga dia nanana hosotra mahay mampibebaka olona sy manasitrana olona sy mitondra am-bavaka izany, fa mandeha tsikelikely ary tsy avy amin'ny herinao io fa Andriamanitra mamboatra anao hamoa bebe kokoa. Za zany te hampahery antsika androany hoe aza atao izay tsy hamoazanao fa zava-doza raha vao tsy mamoa ianao nefa ianao misora-tena hoe sampam-boaloboka. Mety miteny ianao hoe mahafinaritra mahita antsika any amin'ny facebook, eny amin'ny toerana rehetra eny, be dia be izao ny olona hoe pasitera ihany. Dia variana ianao an! Za koa zao mba misy miantso pasitera. Ampanetretena za tsy mbola tsy mbola pasitera. Fa zao foana ny teniko amin'ny olona za vonona hanao mihoatra noho ny pasitera raha ohatra hoe misy pasitera somary mitaraikiraiky any za vonona hanao mihoatra noho izany. Fa za mbola tsy pasitera, za mitory teny amin'io mbola tsy pasitera. Nefa rehefa misy olona, ny antsoin'ny olona anah moa aty rehefa miresaka amin'olona dia pasitera, pasitera dia tsy maninona e, tsy anarana mahamenatra izany dia ekeko fotsiny hoe pasitera. Fa ny tiako tenenana anao hoe be dia be amin'izao fotoana izao pasitera ihany, pasitera ihany, pasitera ihany, tsara izany. Ary aleo mahita an'izany, aleo mahita an'izany hoe i Pasitera ihany iny, aleo mahita anao antsoin'ny olona hoe Pasitera ihany izay antsoin'ny olona hoe Bzilambotiana. Fa ny tiako sintomana ny sainao, rehefa nitafiana nandray an'izany anarana izany ianao, antsoin'olona hoe Pasitera izany. Izany hoe sampam-boaloboka ianao, antsoina hoe Kristiana ianao, avy ao amin'i Kristy ianao, Kristiana, avy ao amin'ny voaloboka ianao, sampam-boaloboka, dia izao, ataovy izay hamohazanao mifanaraka amin'izany. Fa tsy hoe Pasitera. Nefa tsisy inoninona ny aminao, ka raha tsy mamoa ianao dia. Andriamanitra tsy maintsy manadio, Andriamanitra tsy mi-sacrifier an'izany voaloboka iray manontolo izany, fa tsy maintsy esorina ny sampana tsy mamoa mba hamoazan'ny hafa. Dia ataovy izay hamoazanao. Manàna hetaheta ianao fa Andriamanitra hanamboatra anao hamoa bebe kokoa. Dia rehefa izay dia hoy izy Jesosy hoe any amin'ny andininy faha fahefatra, Tomoera amiko ianareo ary za aminareo. Tahaka ny sampana tsy mahay mamoa ho azy, raha tsy miray amin'ny voaloboka, dia toy izany koa ianareo raha tsy miray amiko. Izany hoe, raha misaraka amin'Andriamanitra, izany ny tenin'i Jesosy eto an, tsy misy sampana izany mahay mamoa irery, fa tsy maintsy mitambatra amin'ny voaloboka aloha izy. Izany hoe tsy maintsy ao amin'i Jesosy ao ihany, ary izaho manentana anao, fa raha izaho manokana aloha lasa anabavy malala an. Betsaka ny sampana karazana zavatra efa nolalovako, fiainana efa nolalovako. Fa za tena tena mahita ahako fa raha miezaka dia ao ao amin'i Jesosy ao aho ny afaka mihiratra. Ao amin'ny asan'Andriamanitra ao afaka mihiratra raha tena ao tena tsy mila diplôme ao, tsy mila fahaizana ao, tsy mila fahalalana olona ao, tsy mila firazanana, tsy mila n'inon'inona fa mangetaheta ianao dia afaky ny hamokatra. Raha miray amiko ianareo hozy ny tenin'Andriamanitra, raha ohatra te hamokatra ianao, tsy afaka mamokatra rery izany ianao fa tsy maintsy amin'ny alalan'ny fiarahana ao amin'i Jesosy. Tsy mahay mamokatra irery ianareo fa ary tsy mahay mamoa fa raha ohatra ianareo miray amin'i Jesosy, raha miray amiko izy dia mba hamokatra. Izao ny voaloboka, ianareo ny sampana, izay miray amiko ary izaho aminy dia mamoa be izy. Mahatonga antsika mamoa be io rahalahy sy anabavy malala satria ao amintsika Jesosy. Mba tianao ve izany hoe ianao mitory teny dia misy olona latsa-dranomaso noho ny amin'ny toriteninao? Tsy hoe mampalahelo be mijery anao fa voakasik'ilay zavatra izay teneninao izy. Mitory teny ianao tonga dia mitory teny resaka fahotana ianao, tsy tezitra ny olona fa miova fo. Zany ny atao hoe mamoa be. Be dia be ange ny olona mianatra mba tonga dia mitory. Mitory teny fotsiny dia hitory teny amin'ny olona mialà sigara, mialà toaka. Mialà sarim-bavy. Fa io rahalahy sy anabavy malala tsy angovo a! Fa hosotra. Famohazana be ny secret an'io. Rehefa mamoha ianao a, any aminao ny teny a, eny aminao ny hosotra, tahian'Andriamanitra ianao, tahian'Andriamanitra miteny aloaky ny vavanao, tsy mahatezitra olona ireny fa mampitonga ny olona ho tonga saina dia hiala amin'ny ratsy fanaony. Izany no mahatonga antsika, za mananatra antsika foana, eritreritr tsy aritra, tsika le mpitory teny a, aza mba manao, aza mba manao izay mahatezitra ny olona ianao raha hitory teny, aza mandranitra ady izany ianao, aza Fa eto amin'ny fomban'Andriamanitra io, loatry ny nanovana anao ihany, nitarihana anao. Fa izao ny tenin'Andriamanitra tsy hijanonantsika ela ny amin'ny, Raha misaraka amiko kosa ianareo, hozy Jesosy, dia tsy mahay manao na inona na inona. Rahalahy sy anabavy malala, normal be izany. Hozy ny tenin'Andriamanitra hoe raha misaraka amin'ny voaloboka ny sampany, dia malazo. Malazo aloha ny fitomboany. Ary rehefa malazo dia maina, satria tsisy ininona mamelona intsony iny. Ary tena zava-doza iny maina iny, tsy mijanona fotsiny eo, fa atsipy anaty afo. Fantatrtsika tsara fa ho avy ny fotoana hanangona ny vokatra ny hijinja ny anjely. Aiza ho aiza ianao amin'izao fotoana izao? Izaho te hiteny aminao androany fa raha te hanao zavatra rehetrarehetra ianao, dia miaraha amin'Andriamanitra. Manàna fifandraisana amin'i Jesosy. Fa raha tafasaraka Aminy ianao, tsy mahay manao na inona na inona. Vao haingana aho niresaka tamina anabavy. Za raha nadarado hozy izy an, mikorontana ny fiainako, marary aho, tsy mandeha amin'ny laoniny ny asako, sy ny sisa sy ny sisa sy ny sisa. Izy ihany no namaly avy eo. Satria tsapako fa tafasaraka tamin'Andriamanitra. Satria tsapako hozy izy fa tsy ampy vavaka aho. Dia normal. Mahafinaritra rehefa mahatsapa ohatr'izany tsika. Fa io raha lasa anabavy malala, raha kristianina ianao miresaka amiko. Misaora an'Andriamanitra ianao raha tsisy mety ny zavatra ataonao raha tsy ampy vavaka ianao. Satria izany manaporofo fa sampam-boaloboka ianao, tsy mahay manao na inona na inona ianao raha misaraka amin'Andriamanitra. Fa izao kosa, mikambana ianao Aminy. Manàna fifandraisana Aminy. Aza misaraka Aminy. Ataovy izay hamohazanao. Ataovy izay hanananao hetaheta. Mifikira amin'ilay voaloboka ry sampam-boaloboka fa ho hitanao fa sady hamokatra be dia be ianao ary anisan'ny zavatra anankiray, tombontsoa anankiray mahafinaritra be ity teneniko anao ity. Raha miray amiko ianareo izy, ka mitoetra ao anatinareo ny teniko, dia angataho izay tianareo na inona na inona fa ho tonga aminareo izany. Hitanao rahalahy sy anabavy malala? Ianao rehefa mamokatra an, dia ohatran'ny zaza hendry ao an-trano ihany. Ny ahy izao ny zanako mizara bulletin voalohany ao am-pianarana. Misy zavatra angatahany, oh tena omeko azy izany satria faly aho satria mamokatra izy. Satria manome manome voninahitra ny ray aman-dreniny izy. Satria izy tena reharehan'ny ray aman-dreniny, niasa mafy izy nandritra ny tontolo herina tontolo tao ny taom-pianarana iray, mendrika izy raha omena an'izay zavatra mba tediaviny raha misy azon'ny ray aman-dreny atao. Dia ohatr'izany Andriamanitra. Tsy ny hamokatra ihany, fa ny hamokatra no tena voalohany. Mila mamoa ianao mba hahatonga anao ho karakaraina mba hamoa bebe kokoa. Mila mamoa ianao mba tsy ho esorina eny amin'ny sampa, eny amin'ny voaloboka ianao ka ho sampana malazo sady maina. Tsy fotoanan'ny mpanompon'Andriamanitra malazolazo sy maina intsony izao, rahalahy sy anabavy malala, fa ho sarotra ny hiverenanao. Fa rehefa mamoa ianao, mirehitra ianao, dia mitohiza, dia ataovy. Fa homba anao Andriamanitra. Mety mbola misy eto olona mbola tsy manana ninininona mihitsy ho entina amin'izany anjara asa fanompoana izany. Maneke fotsiny ianao dia manàna hetaheta fa Andriamanitra anie hamboatra anao. Voninahitra an'Andriamanitra fa raha ohatra amin'ity androany ity misy olona manapa-kevitra hoe za Jesosy mba te hamoa. Fa za Jesosy ataovy tafaray aminao. Dia izany olona izany ho lasa lavitra. Ary ho lasa lavitra izany olona izany, ho karakarain'Andriamanitra hamoa bebe kokoa. Pasitera ve ianao? Mpanompon'Andriamanitra ve ianao? Inona ny zava-bitanao talohan'izao? Fa izao, raha manaiky ianao, mbola hikambana bebe kokoa amin'ilay voaloboka, dia i Jesosy Kristy ilay Zanak'Andriamanitra velona, hanana fifandraisana aminy tsy tapaka. Dia ho karakaraina ianao, dia hahavita mihoatra lavitra noho ny omaly sy ny fakomaly no azonao, no zava-bitanao. Ary ho fitaovana ngezabe eo am-pelatanan'Andriamanitra ianao hamohazana ho an'ny fanjakan'ny lanitra. Ka dia mahereza daholo. Raha misaraka amin'i Jesosy tsika, tsy mahay manao na inona na inona. Fa raha miaraka Aminy tsika, dia hamoa be dia be ary ho azontsika atao na dia ny mangataka an'io lanitra io mba hisokatra ho antsika sy ny ankohonantsika aza dia voninahitra ho an'Andriamanitra dia matoky aho fa nampiely anao izany tenin'Andriamanitra izany, ny voninahitra dia atolotsika ho Azy anio, rahampitso ary mandrakizay.